Dia faly miarahaba anao indray ary amin'ity alin'ny faha-18n'ny volana aogositra 2020 ity. Ato anatin'ny fandaharana mitoetry ny andro hatrany mikasika an'izay indray ary dia mbola ny tsio-drivotra malefaka miovaova ihany aloha nandrafitra ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny ato anatin'izay 3 andro izay, raha toa ka somary azo vahana kosa ny alizay any amin'ny week-end any. Izany hoe raha ny fiantraikany amin'ny maripana aloha izany dia tsy hisy fiovana firy ny maripana amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy, fa hilatsaka kosa izany izay hisy filatsahana misongadina moa izany ho an'ny sabotsy sy ny alahady. Ho resahantsika ihany koa ny any amin'ny ranomasina, mbola mitoetra hatrany aloha ny filazana mikasika ny hamafin'ny onjan-dranomasina sy ny alin-drano amin'iny morontsiraka manelanelana ny Morombe sy Taolagnaro iny ho an'ny alakamisy sy ny zoma izay. Raha mikasika ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina ary dia tahantsika fa saika hibaliaka ny masoandro manerana ny nosy, raha ohatra ka ankoatra ny amin'iny faritra Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana iny izay mandrahona ary mety harahan'orana malefaka miatoato izany raha ho an'ny faritra Analanjirofo. Ahitana an'izay andian-javona izay moa ny aty amin'ny afovoan-tany sy ny faritra Vatovavy Fitovinany ny vao maraina. Ny tolakandro ho an'ny rahampitso ihany dia mbola hitoetra izay orana miatoato izay ho an'ny Antalaha Analanjirofo amin'iny Toamasina iny, somary mandrahondrahona Alaotra Mangoro sy ny faritra Atsinanana. Mbola mibaliaka hatrany aloha ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny vina amin'ny maripana, raha ho an'ny rahampitso manokana aloha dia manodidina ny 9 ka hatramin'ny 10 ny ambany indrindra aty amin'ny ampovoan-tany ary 24 ka hatramin'ny 26 kosa ny ambony indrindra. Morontsiraka atsinanan'ny nosy manodididina ny 16 ka hatramin'ny 20 ny ambany indrindra raha toa ka 26 ka hatramin'ny 29 ny ambony indrindra. Ny morontsiraka atsinanana moa 18 ka hatramin'ny 22 ny ambany indrindra raha toa ka 28 ka hatramin'ny 32 ny ambony indrindra. Ny mafana indrindra raha ho an'ny rahampitso dia amin'iny Mahajanga iny indray sy amin'iny Antsohihy iny. Hotohizantsika ho an'ny andron'ny alakamisy izay toetry ny andro izay dia mbola mibaliaka hatrany ny masoandro aloha amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy. Mbola mitoetra hatrany ny orana malefaka ho an'ny Analanjirofo, Toamasina, ny faritra Sava iny, indrindra moa fa ny alina. Mandrahondrahona ny faritra Sofia sy ny faritra Diana. Maina tanteraka any amin'ny faritra sisa raha toa ka mandrahona kely kosa ny faritra atsinanan'ny nosy. Raha ho an'ny maripana ho an'izay alakamisy izay indray dia manodidina ny 10 ka hatramin'ny 11 ny aty ny ambany indrindra aty ampovoan-tany, somary mafapana kosa ny ambony indrindra satria dia 25 ka hatramin'ny 27 izay maripana izay. 19 ka hatramin'ny 21 ny ambany indrindra aty amorontsiraka atsinanan'ny nosy raha toa ka 28 ka hatramin'ny 30 ny ambony indrindra. Amorontsiraka andrefana dia mafapana hatrany, 19 ka hatramin'ny 21 ny ambany indrindra raha toa ka 29 ka hatramin'ny 32 ny ambony indrindra. Ny mafana indrindra moa manerana ny nosy ho an'ny alakamisy dia tsy miova fa dia amin'iny Mahajanga sy ny faritra Sofia iny hatrany. Ary raha ho an'ny andron'ny zoma kosa indray ary dia mbola aty amin'ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana ihany aloha izao no andrahona izay arahan'orana miatoato eny antsefatsefany eny. Torak'izany ihany koa raha ho an'izay zoma izay aloha dia mandrahona ny morontsiraky ny faritra Atsimo Atsinanana, Anosy ary ny faritra Androy izay mety arahan'orana tandrifindrahona izay, fa ny amin'ny faritra sisa dia hibaliaka tanteraka ny masoandro. Ny maripana ho an'ny zoma dia manodidina ny 11 ka hatramin'ny 22 ny ambany indrindra raha toa ka 24 ka hatramin'ny 26 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany, ary manodidina ny 20 ka hatramin'ny 22 ny ambany indrindra aty amin'ny atsinanana, ary 27 ka hatramin'ny 29 ny ambony indrindra aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy dia tsy ahitana fiovana izay, manodidina ny 20 ka hatramin'ny 32 ny maripana. Ny mafana indrindra moa dia mbola amin'iny faritra Boeny sy Sofia iny ihany, 33 degré Celsius. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny andro masaka natolotra anao tamin'ity anio ity, dia mankasitraka anao indray nanaraka izany hatramin'ny farany. Manasa anao manaraka indray. Veloma tompoko.